amiko io aho milamina zazo satria tanteraka ny fikasako sarotra aby nitady fitaovana anjaina tamin'izany hitako taon'ny Fibasom matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majunga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Ny tombony isan'ireo olona mitondra ny aretina coronavirus eto Mahajanga. Misy ny fampifantarana hoentiny tompon'andraikitra avy anivon'ny CCO faritra Boeny. Hiatra eto Mahajanga manomboka ny herinandro avy io ireo fepetra vaovao navoaka ny CCO faritra Boeny ho fiadiana sy fiarovana amin'ny fiparitany aretina coronavirus. Nanomboka ao malitolakandro ny famindrana fanafody natao eny anivon'ny fokontany eto Mahajanga tafiditra ao anatin'ny ady ho fitandrona ny fiparitany aretina coronavirus. Tontoso ao malitolakandro ny famindram-pahefana teo amin'ny birao taloha mitantana ny KBUTM sy ny birao vaovao izay voafidy aharitra 3 taona ny mandat fiasan'izy ireo. Faly tafaraka amintsika indray amin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao atoandro eto amin'ny radio telenaka ity amin'izao zoma fa 17 ny volana Jolay taona 2024 izao. Tompoko lasy tompoko vavy manasanao ampanajana anaraka ny antsiprian'ny vaovao hatramin'ny farany miarabantsika rehetra manaraka ny radio telenakay. Vaovao eo amin'ny lafiny fahasalamana vetrany no antsika isantarana ny fotoana isariako anao amin'izany fotoan'ny fampahalalam-baovao izany araky ny nambara tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nitombo isa indray ireo olona zay voan'izany aretina Covid-19 izany eto Mahajanga. Manoloana an'izay indrindra dia nisy ny fampiantsoana mpanao gazety nataony avy eo anivon'ny CCO Boeny nanaovana ny tatitra mikasika ny antotanisa ho an'ireo olona zay mitondra ny aretina Covid-19 ity eto Mahajanga. Sitraka raha hariny zatova. Ny ampiro indray ireo olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus ho antsika eto Mahajanga raha ny tatitra nataon'ny CRCO Boeny. Akoatra ireo 12 no lazain'ny CCO national ny alarobia fa 12 ny volana Jolay lasa teo. Toy izao ara ny fitsinjarany ireo tranga rehetra ireo. 420 amin'ny 420 zany ny fokontany teto Mahajanga nahitana ireo tranga ireo. Dia Ambovalana nahitana tranga iray lehilahy izy io. Ambondrona nahitana tranga 3 vehivavy daholo. Mabibokely nahitana tranga 3 lehilahy daholo. Ambomandamina nahitana tranga 2 lehilahy iray vehivavy iray. Mavoky Atsimo tranga 2 lehilahy iray vehivavy iray. Marivata Batoara tranga iray vehivavy. Tanambao Mbalavato tranga iray vehivavy. Tanambao Sotema tranga 2 vehivavy daholo. Tsararano ambony tranga iray lehilahy. Antanimalandy tranga 3 vehivavy 2 lehilahy iray. Mangarivotra tranga iray vehivavy izy. Manga tranga 2 vehivavy daholo.
aranta tranga roa tranga telo vehivavy roa lehilahy ray ary tsara mandroso ambony tranga iray lehilahy iray raha tambatra zany a de vehivavy 9 dia lehilahy 10 ny 5 amindreo moa zany 9 total le 10 le missionnaire ny roa lay chauffeur de avy any Marivoa ny iray a de lay évacué any Antananarivo ny iray ireo le 10 tsy tafiditra ao anatin'ireto tranga ireto. Manoloana an'izay dia mbola manamafy ny fanentanana sy ny fampitandremana trany ny lehibe ny faritra mpisolo toerana manoloana izao ady lehibe atrehany firenena izao. Ny teny baiko moa zany a ho an'ny ireo mpitandro ny filaminana de ny tsisindrafo ho an'ireo zay mbola mini mandika ireo fepetra rehetrarehetra napetraka amin'ny fiadina amin'ity fiparitahan'ny aretina coronavirus ity ka isorana ireo zay efa nanatanteraka an'izay fanajana zay hatramin'izay fa ho an'ireo zay mbola mini manao tahaka ny hoe mbola tsisy ty aretina ty na koa tsy manaja ireo geste barrière rehetrarehetra de mialatsiny aminy fa ho avy aminy ny sazy mahery ary koa indrindrandrindra ny tsy fisian'ny fanavakavahana hoe iza na iza. Raha atao bango tokana dia tafiakatra 1 amby 30 ny isan'ireo mitondra ny aretina coronavirus ho antsika eto Mahajanga. Vaovao manodidina an'izay tontolo ny fahasalamam-bahoaka izay hatrany manoloana ny tarehimarika izay nomena teo iny ho an'ireo olona izay mitondra ny aretina Covid-19 eto Mahajanga. Mazava ho azy fa misy avy hatrany ny fepetra izay napetraka mifanaraka amin'izay mbola tafiditra ao anatin'ny ady atao amin'ity Covid-19 eto Madagasikara ity. Fanampanazavana Aldora Kotoarlala. Ny eto anivon'ny CRC Oboeny dia nanao an'izao fanapahana zao ho fandaminana. Ny antony ny tanjona tia napetraka dia ahena arak'izay izy ny fivezivezena ary ifehezana ny tsy pariahany sy fidirany otrikaretina. Zay zany no paikaditsika am'izao hoe ahena ny fivezivezena ifehezana ny tsy pariahany tsy mikaretina. Manoloana zany dia misy an'ireto fanapahan-kevitra fepetra iainana reto indrindra am'izao tapany faharoa amin'ny amianara-pahasalamana dia ny fasiv zao. Izany hoe mandra-pitonga ny toromarika zay avoaka ny fanjakana foibe amin'ny alahady de ireto fepetra 10 na olazaina hoe odidy 10 no ampiaritsika eto Mahajanga atao anatin'ny faritra Boeny. Voalohany am'izany ny tsy maintsy anaovana ny artava avokoa an'olona rehetra mivoaka ny trano. Io zany le hoe na any an-tsena, na any amin'ny toeram-piasana, na any amin'ny toerana midy, na anaty fiara dia obligatoire na tsy maintsy atao ny arotava. Ary misy moa ny sazy mifandraika amin'izay ny tsy fanarahana an'izay. Faharoa manomboka izao zany de mihidy avokoa ny sekoly rehetra na sekoly mpanjakana na sekoly tsy miankina na toeram-piofanana mandritra ny andro rehetra herinandro manaraka izao zany tsy misy misokatra avokoa. Fahatelo any amin'ny toeram-piasana fenona hatrany ny ora ara-dalàna, izany hoe lay adiny 8 fa ho an'ny miankina amin'ny fanjakana dia anjaran'ny tompona andraikitra ny mandamina ny fisokafan'ny toeram-piasana amin'ny ora feno. Izany hoe mety zany izy manao miasa ny maraina ny sasany miasa ny hariva fa tsy azo terena mba ho fiarovana ny vahoaka sy fitaovana mpiasa ihany koa. Misy zany zay fandaminana izay apetraka amin'ny
tompon'andraikitry ny fiasana isan-tsokajiny. Ho an'ny tsy miankina ihany koa dia anjaran'ny tompon'andraikitra ary amporisihana ny anaovana an'ilay atao hoe heure continue mba hirava amin'ny 4 ora ariva ary anao ny fandaminana rehetra ary raha azo atao dia ny hitateran'ny toeram-piasana mihitsy ny miasa amin'ireny toerana tsy miankina ireny. Ho an'ny toeram-pivarotana indray dia ampirisihana ny tsirairay mba ho olona iray isan-tokantrano ihany no mivoaka miantsena. Ho an'ny mpivarotra produit essentiel ihany no misokatra amin'ny herinandro ambony iny. Izany hoe ireo toerana tsy maintsy ilaina amin'ny fiainana andavanandro, mpivarom-panafody, ny solika, ny sakafo, zay ihany no isokatra. Eo ihany koa ho an'ny grande surface eto Mahajanga dia noferana araka ny akoatra n'ilay fanajana n'ilay hetsika sakana sy ny elanelana dia noferana ho farabe indrindra dia ho 50 ihany no ao anatin'ny grande surface anankiray ary mikatona amin'ny 9 ora ariva. Zay zany ny fandaminana apetraka miaraka amin'ireo grande surface reo. Efa nilazaina moa iny fa ny bara, ny restaurant sy ny hôtely isan-tsokajiny dia mihidy amin'ny 7 ora daholo ary manao an'ilay atao hoe vente emporté. Tsy mampisotro olona zany fa dia mandefa ihany ny any amin'ny mivarotra ivelany, misokafana any ivelany no anjaran'izy ireo. Eo amin'ny lafiny fitanterana dia tsy maintsy manao famendrahana, izany hoe désinfection zany. Ny fiara mpitatitra isan-kerinandro, izany hoe reny bajaj, ireny bus reny dia isan-kerinandro manao an'ilay désinfection. Ary ny fiara rehetra miditra eto Mahajanga dia tsy maintsy anaovana désinfection daholo. Izany hoe ireo fiara na le mitondra entana na le fourgon na le camion dia ary amin'ny contrôle sanitaire ary dia désinfection obligatoire vao mahazo miditra aty zany ireny fiara reny. Ohatran'izany ihany koa moa zany ny fiara fitaterana tsy maintsy ho désinfecté isan-kerinandro. Efa misy fandaminana napetraka aran'izay amin'izay rehetra izay. Ho an'ny zotra régionaly indray kosa dia ny fandaminana dia zao araka an'ilay hoe tanjona apetraka ahena ny fivezivezena, ifehezana, ny fidiran'ny otrikaretina dia noferana ho fiara iray isaky ny coopérative no afaka mandeha. Ho an'ny Marivoay Mahajanga ohatra, Mitsinjo, Soalala, Ambatoboiny, Majunga 2 iray isaky ny coopérative isanandro. Zany hoe tsy azo atao tsona, efa misy fandaminana miaraka amin'ny ATT, miaraka amin'ny taleparitry ny fitanterana, iaraka amin'ny tany filaminana, tsy azo atao le tena mivezy iray. Zay zany no fandaminana petraka amin'ny ato anatiny raha ho an'ny fiara fitateram-bahoaka régionaly zany. Ho an'ny eto Mahajanga moa an-tampon-tanàna dia noferana ihany koa ho olona iray ihany no afaka mitaingina moto na bisikileta na quad. Le zay zany no fandaminana napetraka amin'ny andininy fahadimy. Ny fahaenina ny fiangonana. Any amin'ny fiangonana dia apetraka ary ho asiana fanaraha-maso ilay fanajana ny elanelana ary ny fanaovana arotava. Tsy maintsy ho atao zany izay. Dia araky ny azo atao eny anivon'ny fiangonana rehetra eny dia hoferana ihany koa ny isa ny olona any am-piangonana. Isy
ny fanaraha-maso a iarahana am'izay zava ho azy ny resaka fanatanjahantena dia ny fafito a dia am'ty manomboka izao zany dia tsy azo atao na ny resaka entraînement ara mba ialana am'le fivezivezena sy ny fampikasoana fa na ny entraînement de mijanona fa mazava ho azy moa fa mijanona ny ny fampisehoana rehetra atao ny manaraka izay a ny famindrana fanafody iny moa efa nolazaina teo a fa atao zany iny a tsy maintsy zany hoe omena atao famindrana daholy a ny toerana rehetra tsika zao efa anatin'ny paikady a anao famindrana ihany koa ireo tobim-pahasalamana ireo satria any misy an'ilay otrikaretina dia anaovana famindrana eo ihany koa no anaporosiana ny fahasivy zany a am'ilay iatrehana an'le tsipariana dia efa namporosiana ny tobim-pahasalamana rehetra mba andray tsy misy tsony zany zao hoe efa mandamina zany zao hoe any amy tobim-pahasalamana na ara-panjakana ho izahay teo na tsy miankina de efa afaka ary zay le hoe raha vao manana soritra retina sy tokony hafahafa sy tokony homenatra fa tonga de anantona ny tobim-pahasalamana ahazo ny fitsaboana tandrify azy ny fahafolo farany angambany a dia ny tsy fahazahoana itsony ny mivorivory zay angambany a no tsy maintsy ampirisiana ny fijanonana any an-trano a ny fanentanana tsy voaka ny trano raha tsy misy antony lehibe a entanina amin'ny isa-tokantrano ary ny mbola fanajana ny hetsika sakana izay zany no apetrakitsika eto Mahajanga faritra Boeny commune ambony vohitra Mahajanga dia ny ahafahantsika manena ny fivezivezena araky ny azo atao mba tsy ifehezana tsy pariany lay tsy mikaretina miatra eto Mahajanga manomboka amin'ny herinandro avy io ireny fepetra rehetra zay nambarany ny préfet ny Mahajanga tamitsika teo reny ny tanjona moa ny fitondram-panjakana malagasy dia ny andresena nyty valana retina coronavirus zay mitombo ny isan'ireo olona zay mitondra n'izany aretina covid-19 zany eto Madagasikara ahitana an'izany ihany koa ny eto Mahajanga fa mbola vaovao mifandraika am'izay hatrany misy ihany koa ny hetsika zay fanondrahana ranom-panafody eny anivon'ireo fokotany 4 eto Mahajanga am'izao fotoana izao omaly no nanomboana an'izany teny amin'ny fokotany ny Aranta mbola tafiditra amin'ny ady atao amin'ny ny tsy fipariany zany aretina covid-19 izany Wilirany Menjanary ny fendrahana fanafody ireo toerana fipetrahan'olona sy ifamezivezen'olona ao amin'ny fokotany ny Aranta ny HCS izay anisany mamono ny coronavirus no nafendraka ireto ho afendraka fanafody avokoa any fokotany 4 eto atapy-tanàna ny Mahajanga fa miainga amin'ireo toerana ahitana trangana coronavirus no anaovana ny famendrahana voalohany manoloana an'izay fiparitahan'izay covid-19 zay zany a dia natomboka androany zany a ny fanavendrahana ny fanafody dia ny fanavendrahana moa zany a iarahanay ao amin'ny direction rano a sy ny DMH ka atomboka androany zany a atomboka aty amin'ny fokotany Aranta zany anoloany anazy androany dia le izy zany a tsy tonga dia hoe vitanay indray mandeha amin'ny fokotany rehetrarehetra dia fokotany eto Majunga fa atao tsikelikely miandarana eny zany mandra-fokotany izy rehetra ity famendrahana HCS ity dia famendrahana ivelan'ny trano fa tsy atao ao anatin'ny trano na ao anatin'ny fefin'olona hitantsika moa zany fa mifamparitaka eraka nyity tanàna moa zany ty aretina ty indrindra ny fiarovantena manokana fanaovana harombava na ny kasibosy dia eo ihany koa ny fanasana tanana matetika amin'ny savony maro samihafa reny dia ary tsy mifampipetapetaka aman'olona zany satria
le aretina zany tsy fantatra hoe iza ny misy anazy ary iza mitondra azy. Koa manao fanentanana faobe zany ho an'ity fokotany ity manomboka any amin'ny secteur 1 mankany amin'ny secteur 5 satria io secteur jiaby zany voakasika an'ity fanondrana fanafody didide ity ato anatin'ny fokotany arana. Na eo aza izany tokony ho mailo ny rehetra sy anaja ny lamina ara-pahasalamana napetraka iarahana miady amin'ny coronavirus. Ho an'ny tapin-tanàna ny Mahajanga manokana dia anisan'ny commune efa ahitana ny valana retina coronavirus. Anaraka filazana isika rehefa avy eo manohy ny fanadihadiana manaraka indray. Filazana manjo tompo ampianaro zay ahay anisan'ny andronay ahitra ihany ny nofo rehetra. Ny ava-malalanay Rakotoarson Alfred na Irabily dia nalainy iray ody any aminy ny alarobia teo. Ny razana dia any Antananarivo. Ity no solo ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny fampilazana dia ny vadina velany Nourso Iolande, ny zanany Rakotoarson Lalaso Josiane, Rakotoarson Lala Fred, Rakotoarson Lala José, Rakotoarson Élisée, Rakotoarson Eli, Rakotoarson Elio. Misaotra tompoko. Filazana fisaorana izahay fianakaviany tompoko lahy Hoaro Joseph Marcel dia maneho fisaorana ho anareo rehetra izay tonga ny dodododona ampahery anay tamin'ny fahalasany ny ava malalanay. Isaorana etona ny avana tapaka sy namana rehetra, ny mpiara-miasa amin'ny firaisambe ny farmasia eto Mahajanga, fikambanana ny viavin'ny Sofia, fikambanana ny Bealanana, fikambanana ny viavin'ny Bealanana, fikambanana ny viavin'ny Mandritsara, ireo rehetra tonga ny dododod sy nampahery anay. Andriamanitra manakare-pahasoavana ne no amalo ny soa rehetra vitanareo taminay. Misaotra indrindra tompoko. Lakana lafo maiky, lakana valo metatra, miaraka amin'ireto zavatra ireto: arato misy karazany roa, palanque vaovao, frigo voyage, boyer, vive efatra, tady, gilet de sauvetage misa roa, sy ireo zavatra majinjinika momba ny lakana. Marina fa afaka mandeha voyage avy hatrany. Ny anarany dia lakana, ny anarany dia lakana dent de requin. Avao ny asa taona iray izay. Ahitana azy dia eny amin'ny atafian'ny nosy Maurice. Raha toa kosa ka mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miantso ny laharana 032 26 080 31. Filazana fahatapan-jiro. Ny sampan-draharaha miandraikitra ny jiro eto amin'ny orinasa Jirama Mahajanga dia mampaindreny be sy ny maro fa noho ny asa maika tsy maintsy atao dia ho tapaka ny jiro ny asabotsy fa 18 Jolay 2024 manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 3 ora tolakandro amin'ny ireto toerana voalaza manaraka ireto: Marolac, Aranta, Antanambaosotema, Terraimena, Ambalamanga, Antanimalandy. Ny jiro dia mety hiverina alohan'ny fotoana voatondro ka iangaviana isika hihevitra azy toy ny tsy ho tapaka. Ny Jirama dia maneho hatrany ny fialantsiny amin'ny fanelingelenana teraka izany. Misaotra amin'ny faharetana. Avis de coupure d'électricité. Le service électricité de la Jirama Mahajanga informe ses abonnés que par suite de travaux urgents à effectuer, l'électricité sera coupée samedi 18 juillet 2020 de 8h à 15h dans le quartier ci-après: Marolac, Aranta, Antanambaosotema, Terraimena, Ambalamanga, Antanimalandy. L'électricité pouvant être rétablie avant l'heure prévue, la Jirama prie son aimable clientèle de considérer ces installations comme étant toujours alimentées. La Jirama vous présente toutes ses excuses pour le dérangement engendré par ces travaux et vous remercie de votre patience. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray fa saingy ny fanatanjahantena an-tsekoly na ny adina ara-panatanjahantena raha ny maromarony kokoa zay no anoizantsika ny fampahalalam-baovao. Ho an'ny fara-pahadidim-pampianarana Mahajanga faharoa dia notanterahina nanomboka tamin'ity zoma fa 17 ny volana Jolay ity
ny adina ara-panatanjahantena ho an'ireo mpianatra zay anala ny fanadinana ara-panjakana BEPC eo anivon'izay faripiadidim mpampianarana mahajanga faharoa izay nijery ny zavanisy nandritry n'izany adina izany ny mpanao gazety sitraka Raharonjatovo. Manomboka ny zoma fa 17 ny volana Jolay no anatanterahina ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny mpianatra anala ny fanadinam-panjakana BEPC raha ho an'ny Siskony Mahajanga faharoa mitohy hatrany manerana ireo komuna misy sivy izany hatramin'ny fahatelon'ny volana Aogositra taona 2024 raha nitatitra azo avy amin'ny tompon'andraikitra. Misy kosa ny lamina vaovao mandritra izay fotoana rehetra izay anajana ireo fepetra mandritra izao amena ara-pahasalamana izao ka toy izao ny fitsinjarana ireo sekoly ao anatin'ity Siskony Mahajanga faharoa ity. Ny Boanamara manokana 17 juillet no anatanterahana anazy, ho an'ny Betsako le 20 juillet, ny any Ambovondramanesy 21 juillet, de ny any Mariarano 23 juillet, de ny ao amin'ny lycée Antanimalandy amo zany somary maromaro ny candidat, misy le vetia nomboka aty amin'ny CG Tsararano rehetrarehetra reny, de manana centrane reny Sotema rehetrarehetra Antanimalandy reny, de centrane jiaby reny ny any Belobaka, Ampitolova rehetrarehetra zany. Indra zany ho tanterahana le 28 juillet hatramin'ny 1er août. Zay zany ho an'ny centre lycée Antanimalandy. Fa ho an'ny Majambizina, Bekobay, Ambalabebe Fanjava, indra zany a partir ny 3 août indra zany no anatanterahana ny any amin'ny tapany avaratra iny. Raha ho an'ny Siskony Mahajanga faharoa manokana kosa dia saika efa voazara any amin'ireo sekoly tsirairay avokoa ny fiantsona na ny convocation ho amin'izany. Eto moa zany de tsara fantatsika amin'ireny mpianatra fa efa tonga any efa lasagna any amin'ny niveau d'établissement ny convocation rehetrarehetra, de misy matoka fa efa andalana izarana azy zany ny tompon'andraikitra amin'izay ny sekoly rehetrarehetra, ary ny fitaovana entina anatanterahana ny lazarina zany de efa vonona de vonona fa ny fotoana sisa no andrasana, ka eto de manentana antsika ray aman-dren'ny mpianatra mba hiomana tsara ny ankizy anao fanazarantena aloha mba tsy ho reraka be rehefa tonga ny fotoana anatanterahana ny fanadinana, ka eto de misy matoky fa hizotra ampilamina zany fanatanterahana zao adina ara-panatanjahantena zao, ary noho zay fanajana ny fepetra ara-pahasalamana zay de niezahana mihitsy ny tompon'andraikitra ny fanatanjahantena ato amin'ny Sisco zany no midina ny fotony, satria iezahana zany isaka ny groupe zany mandeha eo amin'ny 30 isaka ny groupe mba hanajana zay fepetra hoe 50 mba tsy mihoatra ny 50 zany ny groupe anankiray ahafahana manaja zay fepetra ara-pahasalamana napetraka ny fitondram-panjakana zay, ka niezahana zany mandeha 30 isaka ny groupe mba ahafahana manaja saran'izay elanelana zay. Raha tsy evina dia ny faha-7 ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-7 ambin'ny folo ny volana septambra taona 2024 izao kosa no andro voatokana anatanterahana ny adina an-tsoratra ho an'ny fanadinam-panjakana BEPC manerana ny Madagasikara. Andro vitsivitsy lasa izay no nanatanterahana ny fifidianana ny filohan'ny KB8 na ny komitim-behivavy Valomaritra eto Mahajanga. Lany tamin'izany Madame Saoly, izy no voafidin'ireo fikambanam-behivavy eto Mahajanga zay nandray anjara tamin'ity fifidianana ity. Raha ny vaovao fantatra amin'izao fotoana izao dia omaly no nanatanterahana ny famindram-pahefana teo amin'ny bureau nitantana ny KB8 teo aloha sy ny bureau vaovao zay hitantana indray an'izany komitim-behivavy ny Valomaritra eto Mahajanga izany mandritry ny 3 taona. Aldorako Dorlala. Fandresena ho an'ny vehivavy rehetra ny fandreseny Saoly Arso Roland, filoha lany hitantana ny komitim-behivavy ny Valomaritra eto Mahajanga. Fifidianana izay natao ny fa-4 Jolay lasa teo iny. No tanterahana ny alakamisy 9 Jolay tolakandro, ny fifamindram-pahefana teo amin'ny bureau teo aloha sy ny bureau vaovao hitantana ity komitim-behivavy ny Valomaritra ity tamin'ny foibe-paritry ny mponina eny Mangarivitra. Efa vonona ny ekipa rehetra ampandroso ny tontolo ny vehivavy eto amintsika. Moa zany efa voarafitra satria teo zay ny eritreretra hoe alefa passation dia tsy ho tanteraka ny passation raha tsy voarafitra ny birao, satria ny trésorière sy trésorière ny fanolotra, ny secrétaire sy ny secrétaire mifanolotra, dia mazava ho azy zany tsy maintsy efa voarafitra ny birao dia nanono niditra amin'ity famindram-pahefana ity zahay. Ny manaraka moa mbola tsy maintsy hotohizana
dia ny fanaovana age amorina an'ireo vehivavy ireo rehetrarehetra angalana le membre commission any amin'ny fokotany satria ny bureau vitsivitsy tsy masahana nyty fokotany eny amin'ny roapolo ty tsy maintsy akana solotena avy any amin'ny fokotany roa avy angamba ny farafamarony zay no hanentana any amin'ny fokotany tsirairay avy any sy hitondra an'izay teninay sy tatitra avy ety amin'ny foibe ho any amin'ireo vahoakanay any Ambaniravinaitra any. Ny manana filoha ray, filoham-panampy anankiroa, dia trésorière anankiroa, secrétaire anankiroa, dia ny commissaire au compte anankiroa, dia ny conseillère folo. Zay zany zay no mandrafitra ny birao vaovao io amin'izao fotoana izao. Nitondra fisaorana ho an'ny vehivavy rehetra ny filoha vaovao na nifidy azy na tsy nifidy azy ary miantso ny fiarah-miasa ihany koa izy. Miala tsy indrindra angambany tsy tara ny fahitretako anazy fa io moa vaut mieux tard que jamais ozy ny vazaha. Bereo lecteur van niver ozy ny anglisy tsy mbola tara angamba fieritreretako anazy fa mbola nandinika lalina tsara. Nararotiko amin'izao andro ny fotoanan'ny passation zao isaorako anareo namana, tapaka, rahavavy, reny zay nandatsabato tamin'ireny andron'ny 9 jolay reny. Mankasitraka na nareo nifidy anaka na nareo tsy nifidy anaka tiako foana nareo ary mbola matoky za fa hiara-iasa itsika ary ho tonga anotrina an'ity KBUTM atsika ty mba ho tonga mitanjona irina ane ty KBUTM atsika ty tsy anarery ty KBUTM ty fa antsika rehetrarehetra dia matoky anareo sa mba ho tonga hiaraka anatotosa amin'ny fampandrosoana zany KBUTM sy ho fanovana KBUTM vaovao zany. Mankasitraka to. Aharitra 3 taona ny fotoam-piasany ho an'ny ireto birao vaovao lany hitantana ny komiti-mbehivavy ny Valomarsa eto Mahajanga ireto. Tonga eo amin'ny fotoana izay narahantsika nireo dokam-barotra sy ny tsara ho fantatra maro isan-karazany isika alohan'ny hanohizana indray ny fanadihadiana hafa atao anatin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao. Dahoary. Tsy tianao arafesina ve ny tôlina ao aminao? Ao amin'ny kankeriso misy loko natokana ho an'ny tôlina marika safira. Misy loko maro be afaka hisafidiananao andokona ny tôlinanao. Raha hividy ianao dia misy ny boîte de 4 kg sy 25 kg. Misy ihany koa ny loko andokona solaitra be na ny tableau, boîte de 1 kg mainty sy maitso. Mitady lasura ve ianao? Misy tavangana 1 litre amin'ny loko isan-karazany ao amin'ny kankahiriso. Ary mitady enduit ve ianao? Misy enduit de 10 kg ao amin'ny kankahiriso. Miaraka amin'ny kankahiriso voaloko zay tianao lokona. Mahazo toy mividy sy mampiasa. Quincaillerie, le plaisir de construire. Chérie, efa tokony hanao vaolokontrano amin'izay tsika jereo rehefa tena ratsy misy le trano. Sa ahoana? Eo marina mihitsy zany fa aizantsika hijery loko amin'ny Fibasom misy tsara manany na ohatsika dia any mahita azy. Mety aminao ve ty? Tsy tiako. Ary ty? Tsisy tiako. Efa misy amin'ny plasy hafahany jiaby reo. Reto mbola misy hafa afaka hisafidiananao madama. Mbola tsisy tiako Zahay koa manana machine professionnel afaka manamboatra loko zay tadiavinareo. Zany za manana loko tiako. Vitanareo ty? Eo ndao fa ataontsika. Tena tafavoaka mihitsy ok. Raha mikomandy zay zany zao tsy afaka herinandro na tapa-bolana vao vita. Firy ny komandanareo rehefa avy ihany dia vita. Rehefa avy ihany dia vita tonga dia ataovy 50 bidon. Vita loko tsara tranontsika chérie. Merci. Corona maître 5 aloha dady loko amin'izay tianao ianao vita haingana nefa mateza. Fibasom ny vahaolana. Fibasom, le prix, le choix, la qualité.
zay ny tsara ho fantatra ny dokam-barotra zay nomenantsika tamin'ity antoandro ity fa toizatsika ny vaovao efa feno ny fasana fandevenana raha ny eto amin'ny commune ambonivohitry Mahajanga no resahana. Raha ny vaovao voaray dia any amin'ny commune ny Belobaka indray no anatanterahana ny fandevenana amin'izao fotoana izao. Misy moa ny fanazavana zay noentin'ny tompona andraikitra evonivon'ity commune ambanivohitry Belobaka ity mikasika an'izay. Aldora Kotoarlala. Tokony anaraka fepetra afana manao fandevenana ao amin'ny commune ambanivohitra Belobaka avokoa ny rehetra araka ny fanazavana noentiny tompona andraikitra. Ao anatin'izay ny taratasy avy amin'ny dokotera sy ny fangatana ataon'ireo fianakaviana zay anatanteraka fandevenana any Belobaka. Ny toerana ty amin'ny commune Belobaka le hoe fandevenana tsy hoe malalaka fa misy azo iafina toerana anankiroa, ny croisement Bonamary sy Antsasatokana. Dia fepetra no takina dia ireto avy taratasy avy amin'ny dokotera, certificat médical nahafaty le olo anankiray. Dia mandalo amin'ny BMS dia mangataka autorisation aty aminay commune Belobaka. Dia omenay taratasy dia ny polisy no manaraka mijery le toerana satria tsy azo andevidevenana hoe eto ny toerana fa misy fepetra azo resina anatin'le toerana. Izay misy service minimum amin'ny andro weekend azo antsona ny sekreterako amin'ny état civil amin'ny fotoana eo. Misy manana numéro téléphone 032 66 815 51. Toerana roa no azo anaovana fandevenana any Belobaka raha ny fanazavana ny tompona andraikitra avy anivon'ny commune. Iverenantsika fanondroany ny famakina ny filazana zay voaray ao anatin'izao fotoana fampahalalam-baovao izao rehefa avy eo tsika manohy ny vaovao manaraka indray. Filazana manjo tompo ampianaro zay ahay anisan'ny andronay ahitra ihany ny nofo rehetra. Ny ava-malalanay Rakotoarson Alfred na Irabily dia nalainy iray ody any aminy ny alarobia teo. Ny razana dia any Antananarivo. Ity no solo ny fampandrenesana ho an'ireo zay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny fampilazana dia ny vadina velany Nourso Iolande, ny zanany Rakotoarson Lalaso Josiane, Rakotoarson Lala Fred, Rakotoarson Lala José, Rakotoarson Élisée, Rakotoarson Eli, Rakotoarson Elio. Misaotra tompoko. Filazana fisaorana izay fianakaviany tompoko lahy Hoaro Joseph Marcel dia maneho fisaorana ho anareo rehetra izay tonga ny dododona ampahery anay tamin'ny fahalasany ny ava malalanay. Isaorana etaona ny avana tapaka sy namana rehetra, ny mpiara-miasa amin'ny firaisambe ny farmasia eto Mahajanga, fikambanana ny viavin'ny Sofia, fikambanana ny Bealanana, fikambanana ny viavin'ny Bealanana, fikambanana ny viavin'ny Mandritsara, ireo rehetra tonga ny dododo sy nampahery anay. Andriamanitra manakare-pahasoavana ane no amaly ny soa rehetra vitanareo taminay. Misaotra indrindra tompoko. Lakana lafo maiky, lakana valometatra, miaraka amin'ireto zavatra ireto: arato misy karazany roa, palanque vaovao, frigo voyage, boyer, vive efatra, tady, gilet de sauvetage misa roa, sy ireo zavatra majinjinika momba ny lakana. Marina fa afaka mandeha voyage avy hatrany. Ny anarany dia lakana, ny anarany dia lakana dent de requin. Vao ny asa taona iray zay, ahitana azy dia eny amin'ny atafian'ny Nosy Maurice. Raha toa kosa ka mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miantso ny laharana 032 26 080 31. Filazana fahatapan-jiro. Ny sampandraramy andraikitra ny jiro eto amin'ny orinasa Jirama Mahajanga dia mampaindreny be sy ny maro fa noho ny asa maika tsy maintsy atao dia ho tapaka ny jiro ny asabotsy fa 12 Jolay 2024 manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 3 ora tolakandro amin'ny reto toerana voalaza manaraka ireto: Marolaka, Aranta, Antanambaosotema, Teramena, Ambalamanga, Antany Malandy. Ny jiro dia mety hiverina alohan'ny fotoana voatondro
ka iangaviana isika hihevitra azy toy ny tsy ho tapaka. Ny jirama dia manao hatrany ny fialantsiny amin'ny fanelingelenana teraka izany, misaotra amin'ny faharetana. Avis de coupure d'électricité, le service électricité de la Dzirama Mahajanga informe ses abonnés que par suite de travaux urgents à effectuer, l'électricité sera coupée samedi 18 juillet 2020 de 8h à 15h dans le quartier ci-après, Marlac, Arante, Antanambosotema, Tiramena, Ambalamanga, Antanimalandi. L'électricité pouvant être rétablie avant l'heure prévue, la Dzirama prie son aimable clientèle de considérer ces installations comme étant toujours alimentées. La Dzirama vous présente toutes ses excuses pour le dérangement engendré par ces travaux et vous remercie de votre patience. Zay ny mikasika ny filazana mbola misy moa ny famerenana ny reny filazana ireny rehefa avy eo fa toy izantsika ihany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao andro maneran-tany ho an'ny vehivavy afrikanina atao anatin'ity volana jolay izay adiavintsika ity. Efa misady ny fampafantarana ny hetsika izay ho atao amin'izany andro maneran-tany ho an'ny vehivavy afrikanina izany. Sitraka rarin-jatovy. Ahafahan'ireo vehivavy mivoatra eo amin'ny fampandrosoana, io no tanjona ho an'ny ministeran'ny mponina amin'ity volana jolay, volana tokana hankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikanina ity. Na eo azy izao amena ara-pahasalamana ka tsy ahafahana manamarika izany amin'ny fomba ofisialy izao, hoy ny taleparitry ny amponina, dia misy kosa ny fifaninanana izay atao anehoana ireo vehivavy ireo ny fahaiza-manaony. Izahay atao amin'ny ministera mponina moa izay hoe natao mba ho ankalazaina izay hoe journée internationale ny femme africaine izay, dia hoentanina ny vehivavy, ny fikambanan'ny vehivavy izay manana ny traikefa, izay manana ny fahaiza-manaony mba aneo izany hoe mba tsy sitrisitrika any moa izany fa ho tonga aneo izay fahaiza-manao izay. Misy loha hevitra le hoe vehivavy mizaka tena antoky ny fampandrosoana, izany hoe isika mivehivavy maro ireo vehivavy amin'ny sehatra anankitelo le hoe asa tanana, ny fambolena, ny jono, ny fiompiana sy nylay hoe agroalimentaire moa le transformation agroalimentaire izay koa, ireny zany no entina anairana an'ireo vehivavy izay amin'ireo sehatra ireo mba ho tonga isy an'izay fifaninanana izay. Fa ny fifaninanana moa izay hoe araka ny tenenina teo hoe tsika moa tena hoe tanatin'ny amena dia somary niembotra kely le izy fa mbola olazaina amin'ny fotoana mahamety azy fa iomanan'ny vehivavy sahady. Ohatra ny tamin'ny taona lasa nisy ny fifaninanana vehivavy miary mitovy amin'ireny no ataontsika. Izy ireny zany antom-pisian'ireo zany dia hoe hoentina anaitra ny vehivavy izay manana an'izay fahaiza-manao izay mba hanehoan'izy ireny, mba tsy sitrisitrika fa mba ho vonona zany hoe ay na dia anatin'ny izao valanaretina izao isika dia tokony asehontsika ihany ezana ka iny reny rehetra reny no ahafahany ny ministera manampy anareo. Ireo fikambana vehivavy manana récépissé ihany kosa nefa no afaka mandray anjara amin'io fifaninanana io toy ny mahazatra ho hatrany ny fanazavana. Eo amin'ny pejy ny finoana efa vonombonina ao ambadika ao ny pasteur avy amin'ny fiangonana Vahao ny Oloko, pasteur Rijasoa izany, hitondra indray ny fandaram-potoana amin'ity herinandro ity eo amin'izay fotoam-pivavahana sy ny délivrance goavana izay miaraka amin'ny fiangonana Vahao ny Oloko. Atolotra ny araba ho antsika rehetra mba hampirarintsoa ary fifaliana tanteraka no entiko mandroso ao tokantranonao dia manonona ny fahasoavan'ny tompo indray zany ho amintsika mianakavy izay manaraka ny fanentanana eto amin'ity fahitalavitra ity zany na manaraka ny onjam-peo ianao maheno feo ka dia ny pasteur Rijasoa no hifanentana amintsika mahakasika indrindra lay fotoana lehibe izay ohatra antsika ara-mipitso asabotsy amin'ny valora maraina. Izy ity dia fotoana iray miavaka anaovantsika vavaka matanjaka dia matanjaka. Délivrance moa zany dia hibahatoerana tokoa satria izay no anton'ilay fiomanana efa nataontsika tamin'ny herinandro teo iny dia hiomana antsika amin'ity vavaka fanafana lehibe ity izay natao indrindra hoy ho anao izay mantsampa hoe voafatotra ny asan'ny devoly.
tsintrindrininjavatra reny na ihany ko ipetrapetrahan-javatra any ka tsy mahavanina amin'ny fiainana, tsy mahavanina tokantrano, korotandava ny tokantrano, adilava ao atokantrano tsy le hoe ady mety hiteny ianao angambany hoe pasteur mpivady ve ty ady tokantrano ve tsisy ady, le ady resako eto de le karazana ady isan'andro san'andro, zany hoe tsy ady ara-dalàna. Misy mantsy ny atao hoe ady ara-dalàna ohatra hoe mba tsy fitovik-hevitra kely vokatranatranga hafa mihitsy zay, fa le tokantrano ndray de efa tokantrano fampilavaniny fotsiny isan'andro zao, miady foana isan'andro zao reny zany efa tratran'le atao hoe be korotana de asana devoly io, na izy io vokatrana famisaviana na io ozona avy amin'ny fanompotsamby zany zay manaranaka am'le olona ka tratrana tranga ohatra zany. De izay indrindra anie no antony fanazavana eto hoe eto moa ara-fanentanana fa tsy ampy be ampianarana hoe zaozao fa any amin'ny toeram-pivavahana indray dia ipaha-toerana ny fampianarana sy ny délivrance ahafahanao mandray taradalana avy amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Ho anao mahatsampa hoy aho hoe voafantotra ohatra zany zao misy olona maromaro tonga de zao no teneny hoe zay io pasteur ozy izy efa manana fiangonana misy anay efa mivavaka fa ny zavatra tsampanao izy pasteur araka le resahanareo reny de tena mahatsampy zay voafantotra satria mba miditra ihany ny vola zay mivady samy miasa zay tena mba mifankaty fa tsy mety matsangan-javatra mihitsy ary isaky misy vola pasteur de lasa foana le vola, zany hoe ohatrany hoe tsy miaina amin'ny fiainana mahafinaritra am'le volan'zareo izy fa isaky ny tonga ny vola de tonga ihany koa ny aretina misy mindrana de tsy mamerina intsony tonga ny fianakaviana lavitra ve avy any ambanivohitra any de maka le vola lany le vola de lasa kory zareo de tsy mahatsanga ny zavatra oatra zany pasteur. De hoe inona ny antony rehefa atao mivavaka atao ny délivrance hita eo tokoa fa tena tratranasana devoly tratran'le atao hoe valalam-pandany. De izay no antony ity fotoana ity anafahana anao zany tratran'izany ianao misy vehivavy isam-bolana de tratran'ireny karazana aretina natao isaky ny tonga ny fomba-behivavy tonga fotoana zany vehivavy anankiray malemy eo ambony fandriana mandritry ny herinandro ary fijaliana ary zany foana mampialanao amin'ny asanao de mety hitenana hoe zay mihitsy ny olombelona fa tsy tokony ho zay nefany fa misy devoly manararoatra ao le izy zay manao anao ho tonga any amin'ny ohatrany hoe tsy ho tonga any amin'ny tanjonao fa isam-bolana de tratran'ny aretin'ny herinandro foana ianao mijaly ny olona tratran'izany ary zay indrindra ny anton'ity vavaka ity misy fotoana indray tratran'ireny ohatrany hoe nisy fotoana nanala zaza tamin'ny fahatandroana tonga ny fotoana itadiavana zaza lasa tsy mahazo intsony de mitondra korotana ao atokantrano fahampitehana betsaka ny efa nahazo aza tamin'i Jesosy maro ny kibo momba miteraka be da be ny karazana fivitosana any amin'ny kibo hoe kista fibron manjavona tany ianao zany tsy mahita hoe amin'ny fomba ahoana fa vavaka ny atao de manjavona tany le izy le olona mijoro vavolombelona voagaga ianao izay io pasteur ohatra n'zao zao misy olona mandeha mitsidra nandritra ny embolana sy tapany efa nitetezana mpanao fanafody nitetezana n'zao zavatra rehetra zao natao hoanina daholo zay tokony azo hoanina ampitsahatra an'le raha tsy netiny janona fa ao anatin'le vavaka fanafahana de iny mandritry ny fotoana sabotsy amin'ny valora maraina ka hatramin'ny tolakandro eo iny nirava ny ariva iny mijoro vavolombelona izy gaga ianao hoe zany ve nazo anao tena eniko amin'ny tenako pasteur fa maivana ka ireny rehetra ireny no mitranga de fiasan'Andriamanitra ary le olona fa toranasana devoly indraindray de tsy mety tonga saina ary izay indraindray mahazo atsika efa mikasika anao Andriamanitra efa heninao mihitsy hoe ianao zany resahan'Andriamanitra zany amin'le tranga mahazo anao io tranga mahazo anao iny fitaovana iray ahafahan'Andriamanitra miteny aminao mba hiantsony anao ahafahana atao anatin'izay satria ny tanjon'ny devoly raha ny baiboly ny jerena de hoe mamono mandringa ary mangalatra fa Jesosy kosa ny teny hoe zao avy anana amin'ny fiainana sady anana ny be da be ka enjikenjehako kely zay fotoana zay ho fanentanana sy ho fampahafantarana hoe manana anjara tongava raha mpitso maraina amin'ny valora tsy diso eny amin'ny trano fivavahana voahaon'olo koa exaof mata pasika manjangabe ao ambadiky ny orinasa komama ho anao zany zay tena matsampa hoy aho hoe ao anatina ady mafy ao anatina ady sarotra na ihany koa ianao mba miandrandra fiovana mety anananao zavatra rehetra fa tena tratranasam-panandevozana ianao inona manandevo anao reo karazana fidorohana fimamona be de be mihitsy zany ary ianao te hiala amin'izy foatra ny misy manosika anao iny le afa hoe fatoran'ny devoly zany asana fanaratsy hery-maizina azo afahana tsara ianao azo afahana tsara mihitsy na ozina firy-taona na fampitehana firy-taona afaka manangan'Andriamanitra ao anatin'ity fotoana lehibe hiarantsika mianakavy ity ka de fanentanana ny atao hoy eto tsy de manana fotoantsika ivalaparana eto amin'ny TVT plateau ity fa de miantso anao
hoe tongava manana anjara ao am Jesosy ianao ny amin'isany velona mbola misy azo antenaina ary ambety teniko foana isako miakatreto hoe mbola misy azo antenaina ny aminao mbola misy hevitra io manana fanantenana tongava fa itahanao Andriamanitra ao anatin'izay rehetra izay raha mpitso asabotsy amin'ny valora maraina tsy diso eny amin'ny trano fivavahana vaovao ny olo ka exa matapa asika Manjangabe ao ambaditry ny orinasa Komama ho tahin'Andriamanitra isika mianakavy veloma tompoko. Zay zany ny fandaharam-potoana sy ny délivrance mahery vaika zay iarahana amin'ny fiangonana Vahao ny oloko eny Ampasika eny amin'ny fokontany Mahajangabe iny araky ny fanazavana zay nomeny pasteur Rijasoa amin'izany fiangonana Vahao ny oloko izany. Fa averina ny filazana amin'ity antoandro ity. Filazana manjo tompo ampianaro zay ay anisan'ny andronay ahitra ihany ny nofo rehetra ny ava-malalanay rakoto arson Alfred na Irabily dia nalainy iray ody any aminy ny alarobia teo ny razana dia any Antananarivo ity no solon'ny fampandrenesana ho an'ireo zay tsy trahatra antso no ny ampianondrano be loatra ny ho anao ny fampilazana dia ny vadina velany Nourso Iolande ny zanany rakoto arson Lalaso Josiane rakoto arson Lala Fred, rakoto arson Lala José, rakoto arson Élisée, rakoto arson Élie, rakoto arson Elio. Misaotra tompoko. Filazana fisaorana izay fianakaviany tompoko lahy Hoaro Joseph Marcel dia maneho fisaorana ho anareo rehetra izay tonga ny dodododona ampahery anay tamin'ny fahalasany ny ava malalanay isaorana etona ny avana tapaka sy namana rehetra ny mpiara-miasa amin'ny firaisambe ny farmasia eto Mahajanga fikambanana ny viavin'ny Sofia fikambanana ny Bealanana fikambanana ny viavin'ny Bealanana fikambanana ny viavin'ny Mandritsara ireo rehetra tonga ny dododody sy nampahery anay Andriamanitra manakare-pahasoavana ane no amalo ny soa rehetra vitanareo taminay misaotra indrindra tompoko. Lakana lafo maiky lakana valometatra miaraka amin'ireto zavatra ireto arato misy karazany roa palanque vaovao frigo voyage boyer vive efatra tady gilet de sauvetage misa roa sy ireo zavatra majinijinika momba ny lakana marina fa afaka mandeha voyage avy hatrany ny anarany dia lakana ny anarany dia lakana dent de requin avao ny asa taona iray zay ahitana azy dia eny amin'ny atafian'ny nosy Maurice raha toa kosa ka mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miantso ny laharana 032 26 080 31. Filazana fahatapan-jiro ny sampandra miandraikitra ny jiro eto amin'ny orinasa Jirama Mahajanga dia mampaindreny be sy ny maro fa noho ny asa maika tsy maintsy atao dia ho tapaka ny jiro ny asabotsy fa 12 Jolay 2024 manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 3 ora tolakandro amin'ireto toerana voalaza manaraka ireto Marolaka, Aranta, Antanambaosotema, Terraimena, Ambalamanga, Antanimalandy. Ny jiro dia mety hiverina alohan'ny fotoana voatondro ka iangaviana isika hihevitra azy toy ny tsy ho tapaka. Ny Jirama dia maneho hatrany ny fialantsiny amin'ny fanelingelenana teraka izany misaotra amin'ny faharetana. Avis de coupure d'électricité, le service électricité de la Jirama Mahajanga informe ses abonnés que par suite de travaux urgents à effectuer, l'électricité sera coupée samedi 18 juillet 2020 de 8h à 15h dans le quartier ci-après, Marolak, Aranta, Antanambaosotema, Terraimena, Ambalamanga, Antanimalandy. L'électricité pouvant être rétablie avant l'heure prévue, la Jirama prie son aimable clientèle de considérer ces installations comme étant toujours alimentées. La Jirama vous présente toutes ses excuses pour le dérangement engendré par ces travaux et vous remercie de votre patience. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namaranantsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay tamin'ity zoma fahafito ambin'ny folo ny volana Jolay taona 2024 ity. Isaorana ianao nanaraka hatramin'ny farany vaovao teto amin'ny RTN
Mankasitraka ihany koa ndreo namana mpiara-miasa rehetra, ny caméraman, ny technician ary ny mpanao gazety namana zay nanampy ka nafahana nanolotra nireny antsipriam-baovao teo ireny. Manome fotoana ho antsika ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny 7 ariva, ny vaovao amin'ny fiteny paritra. Veloma tompoko. Chérie, efa tokony hanavao lokon-trano amin'izay tsika jereo rehefa tena ratsy misy le trano. Sa ahoana? Eo marina mihitsy zany fa aiza antsika hijery loko amin'ny Fibasom misy tsara manany. Ao antsika dia any mahita azy. Mety aminao ve ty? Tsy tiako. Ary ty? Tsisy tiako. Efa misy amin'ny plasy hafahany jiaby reo. Reto mbola misy hafa afaka hisafidiananao madama. Mbola tsisy tiako Zahay koa manana machine professionnel afaka manamboatra loko, zay tadiavina reo. Zany za manana loko tiako. Vitanareo ty? Ewa, ndao fa ataontsika. Tena tafavoaka mihitsy ok. Raha mikomandy zay zany zao. Tsy afaka herinandro na tapabolena vao vita. Firy ny komandinareo? Rehefa avy eo ihany dia vita. Rehefa avy eo ihany dia vita, tonga dia ataovy 50 bidon. Vita loko tsara tranontsika chérie. Merci. Corona, maître 5 aloha. Dady loko amin'izay tianao ianao. Vita haingana nefa mateza. Fibasom ny vahaolana. Fibasom, le prix, le choix, la qualité.